Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma amin'i Rina. Olo ravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No hamelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro fahasivy. Avelanao mba miresaka aminao ve aho? Rivo a! Azafady moa e! Ny fialanao izao no ilaiko. Mifona Rivo a! Mifona moa aho e! Inona ny zavatra tianao hataoko mba hanekenao an'izany fonako izany e? Teneno fa ataoko daholo na inona na inona ankoatra ny fisarahana. Tsy Andriamanitra akory no handolianao fa mitsangana ianao teo e! Ny tiako hataonao izao an dia tsy misy afa-tsy ny hialanao ny tranoko ary tsy miverina ato intsony. Ka raha tsy hamela ahy ianao dia tsy hiala izany aho e! Tsarovy fa tsy moramora ny niantra tamiko noho ianao a! Amiko ianao fa tsy vadiko intsony. Hampiditra divorce aho izao. Tsy hanaiky an'izany aho. Na inona na inona ataonao tsy hanao divorce izany aho Rivo a! Kay! Hampirongatra ny fahatezerako indray ianao. Ka na ho vonoina ho faty koa aza aho dia tsy hiova ny fanapahan-kevitro e! Vadiko ianao. Vadiko ara-panjakana sy teo anatrehan'ny lanitra sy ny tany. Manan-jo amiko ianao noho izany. Ataovy izay sitraponao fa za tsy hanao divorce izany. Zao vao tena fantatro ny tanjonao e. Hay ka niarenako fotsiny tokoa. Satria mbola tsy misy n'inon'inona voasoratra taminao dia izay no mahatonga anao hidongy ohatran'io. Afaka tsy omenao na tapa-panjaitra amin'ny harenanao mandra-pahafatiko aho e. Tsy mampaninona ahy izany. Raha tianao ho fantatra dia tsy mbola nisy teo amin'ny taranakay izany vehivavy nisara-panambadiana izany. Tsy fombanay izany ary tsy tiako ho izaho no hisantatra an'izany. Natao hizioga ny zava-misy eo amin'ny tokantrano ny vehivavy na dia mangeroka indrindra aza. Ka na inona na inona dia eretako eto izany. Azonao izany? Izay ho teneninao eo ange tsy hampiova n'inon'inona intsony koa e! Tsy sasatra arivo mifona aminao aho. Aza ravana izany ny tokantranontsika ho tahin'Andriamanitra ianao. Vonona hizaka an'izay hiseho aho. Miala tsiny ary Mialy a. Efa manana ny fiainako manokana aho izao. Manana ny fiainana hafa miaraka amin'izay afaka manala sorisorin-tsaiko sy ny alaheloko. Tsy marina izany e. Tsy mahavita mampirafy ahy izany ianao raha mbola ato amin'ny tokantranonao aho. Nahoana moa? Satria izany ianao ko. Zavatra tsy eken'ny sainao izany satria olona mpanaja fitiavana loatra raha ianao. Saingy vitako noho ny fankahalako anao ankehitriny. Teny entinao handresen-dahatra ahy daholo izany rehetra rehetra izany. Tsy marina izany Rivo a! Tsy marina ho ahy izany. Hay tsy mino anao! Andriamanitro, inona no tokony ataoko amin'izao olana mahazo ny tokantranoko izao? Dia ho sitrako sahady ve ny harava azy, nefa mba nangatahan-tsodrano teo anatrehanao ihany. Very ny hevitro fa miandry ny anao aho sisa. Miangavy anefa mba tsy ny mafy indrindra no hampitondranao ahy. Mitalaho re. Amen. Mandrosoa ty, mandrosoa. Androso tokoa moa izany ko. Aia ty ny any aminareo? Ee. Andao tonga dia hiakatra any ambony fa efa tena te hitsotra mihitsy izany lamosiko izany. Ka ianao ihany no mandany fotoana tany ampitsangatsanganana teo ko. Zao tratra alina vany tsika. Ary. Voavaly ny fanontanianao ka. Ao, mandrosoa e. Rivo! Aza misalasala ohatran'io ity fa midira. Eh, misy olona ato. Mila chambre izay fa midina ianao any ambany any. Rivo a! Ataoko fa teny mazava angamba izay e. Sady haingana fa maika te hatory koa izay e. Eny ary e. Io fono ambony fandriana io ny sakafonao Rivo a. Ento any fa efa voky izay e. Hay, azafady ary e. Tafandriamandry nareo. Hum! Ndana koa fa za miseho amin'ilay eo e! Vehivavy tsy mahalala tsy tiana. Dry! Fa sarin'iza ireto? Ilay zanako io. Hay moa! Fa oviana moa ireo zanakao no alaintsika any? Miankina aminao ihany ka! Herinandro sisa dia ho tapitra ny congé-ko mantsy. Mety tsy hanana fotoana intsony aho aorianan'izay fa aleo amin'ity herinandro ity ihany isika no hiezaka haka azy ireo any. Izay mety aminao foana ka! Sady avy dia mipetraka aty koa nareo raha vao avy any tsika. Dray, neveriko fa mba fandemena fotsiny ihany. Dia vita andrefy tokoa ve? Dia sahany tokoa. Andray kosa e. Dia tena fahotana mahafaty ve ny vitako taminy? Heloko ve? Nanenina reny teny tranga izao rehetra izao e. Tena ahoana loatra. Anga. Aleo ela teto amin'izay fa ampy azy ireko izay. Ah, ok zay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy a! Io Amber le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Deconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpandro. Mahasambatra mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Rivo a, afaka miresaka vetivety aminao ve aho? Andraso ao anaty tomobila ao Malala a! Eny akia chérie a! Omeo aty ny kitapo iny ary dia aza ela e! Hum, mihaino anao aho. Andeha aho. Hay? Ee, manaiky ny fisarahana aho. Angamba tokoa tena tsy misy azo atao ankoatran'izay intsony. Niezaka ny niaritra ihany aho fa tsy zakako kosa ny fahantsahana manoloana ny masoko ato an-tokantranoko. Hum. Tsy tantin'ny foko loatra ny eritreritra ny fandotoan'ny vadiko ny fandriako amin'ny rafiko. Tafahoatra loatra. Mba olombelona ihany aho. Mba mitia amin'ny fo ihany aho. Izany tokoa moa ny tanjonao ka ekeko izany. Ekeko ny fanafoananao ny fisiako eo amin'ny fiainanao. Eny e, manaiky ny divorce aho. Hay kosa, sady efa nomana ny raharahanay izay sy Anta. Izay ataonareo any tsy raharahako fa ny momba antsika aloha izao no resahana eto. Vonona aho. Miangavy fotsiny aho mba tsy ataonao ela ny fotoana andehanana eny amin'ny tribonaly fa mba manana ny vinako koa aho mantsy. Miandry anao eny amin'ny talata amin'ny 9 maraina. Aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga eny aho. Vita? Mbola maika mantsy izay. Farany, avelao aho mba hijanona ato mandra-pahatonga ny aizina. Mbola miombona ara-panjakana isika ka tsy tiako ho afaka eo anatrehan'ny andro isan'ny vavolombelon'ny fitsofan-drano antsika ny baraka natatao antsika tamin'iny andro iny. Rehefa rakotra aizina ny tany dia mandeha aho. Hitondra entana betsaka izany ianao? Ilay valizy nisy ny lambako niditra tato ihany no entiko fa aza matahotra ianao. Ataoko eo ambany tapis eo am-baravarana ny lakile. Ay. Velomy Rivo. Misaotra fa zava-dehibe teo amin'ny fiainako ireny fitiavana natolotrao ahy ireny. Aza matahotra fa tsy maintsy ho vita ny divorce antsika amin'ny talata. Na tsy mifankahita intsony aza isika. Izay fa lasa. Nareo kosa angaha ela be ka. Aleo aloha any an-tranonareo tsika. Hum? Fa angaha tsy handeha indray? Ary fa maninona ianao ity e? Hum. Tsy manina fa mbola hikarakara ny momba ny divorce anay amin'ny talata fotsiny aho. Inona anaka ihany kala? Hum! Dia oviana izy izany niala tao an-trano ato? Androany. Ah! Izany ve izy navela irery eo io ry Rivo tsy hitondra camion mitaoma ny entana rehetra ao ah? Aa! Tsy sahy manao an'izany Mialika. Hum! Olona hisaraka izany ve dia. Tsy efa miteny aminao aho ve hoa hoe tsy sahy manao an'izany izy e? Fanohatra amin'ny toetranao hoa ny toetrany. Izany koa ve dia atao hatezitra e? Ianao koa dia miakatra hafa amin'ny tsisy dikany. Fa inona koa ary izany mahazo azy izany? Aa! Aleo aloha isika tsy avy dia ho any an-trano indray ka. Dia ho aiza indray? Misy toerana hitondrako anao izay. Fa naninona no taraiky be e? Angaha tsy vita indray? Hum, sa tsy tonga tao Mialy? Tsy haiko fa tsy hitako tao izy. Ah, dia tsy vita izany e? Vita ka. Tsy azoko. Tamin'ny fomba ahoana? Miala aza izany tsy hita ataoko. Dia ahoana koa ny vavolombelona avy taminy raha izany? Tsy nisy zavatra fantatro mihitsy fa zavatra efa vonona ny niandry hatao. Ny soniako sy ny sonian'ny vavolombelona avy amiko no nandrasana. Efa feno daholo ny momba azy. Ka tonga tao ihany ange izy raha izany e! Asa? Na koa tsy lavitra teo nandritra ny natao ahy angamba fa niafina fotsiny. Dia tena vehivavy hafahafa koa iny vehivavy iny raha izany. Hum! Avelao any izany fa efa vita ihany izy na dia izany aza e! Ao ny sakafonao. Tsy nahandry anao aho fa efa nihinana. Neveriko ho tara be tany mantsy ianao. Hay! Hanamboaranao rano mafana ve an? Hum! Tsy nahavita an'izany intsony nefa reraka ko. Tena vao saika handeha hatory mihitsy ange ianao tonga iny e! Matoria ary e! Mba alaivo kely ao ny sakafon'lah fa tena tsy ho tafidina any intsony aho ka! Dia entinao mivoaka ahy rehefa avy eo a! Dre, he, fa ho aiza? Ho any an-tsena. Misy zavatra tiako hojerena izay. Ny tiako hovidiana ho ahy moa izany e! Fa angaha moa tsy hoe reraka indray ianao e? Hum, matory kely fotsiny aho mandra-pahalanin'ny sakafonaoko. Fa angaha moa nareo ato tsy mba manana mpanampy e? Dia ho reraka isan'andro ato mantsy raha izao no mitohy. Nisy tato fa rehefa nanambady aho dia nasain'ilay vadiko nesorina fa nataony avokoa izay rehetra mety vitan'ilay mpanampy. Fa tsy afaka mihetsika mihitsy ve ianao na dia haka an'izany valiko izany aza e? Nareo koa rangaha a! Shh! Efa miteny ny olona hoe reraka dia mbola aty ary ihany. Shh! Amin'ny manaraka aza manao tara dia mba miaraka misakafo amin'ny olona ka! Ary aza dia be menomenona moa a! Ka nareo mandreraka ko! Azafady ary e! Dia ok izay hoa! Tokony hatory any amiko indray aloha tsika rariva rivoka a! Hum! Io! Ataovy ny sakafonao! Fa ahoana moa no hoe any indray? Ka tsy ho afaka indray hono ilay ankizy mpatory eo iny ko! Maninona moa raha alaina tao izay entana atahorana hisy hangalatra dia hidiana tsara fotsiny ilay trano e! Tsy misy atahorana intsony izy amin'izay. Ary raha ny entana ato amin'ity trano ity no alaina izay atahorana hisy haka dia hidiana dia any tsika matory. Ahoana koa moa no hampita an'izany? Hum! Farany dia mety? Hum! Mba soso-kevitra ange nenahy iny e! Raha tsy mety aminao tsy maninona fa ajanona. Ka ny anao soso-kevitra miaro fitiavan-tenako. Ianao foana ny anao fa tsy miraharaha an'izay an'ny hafa akory. Ok ary re fa izay mety aminao no ataovy e. Dia ajanony ilay menomenona fa mandrera-tsofina. Rivo, fa naninona ianao? Ary gazetin'inona ity? Ao e! Valim-panadinana bakalorea. Fa angaha ianao naka bac? Sa nisy fianakaviana tsy afaka no nitomany ohatran'io? Ah, rehefa tsy mahalala dia mangina fa aza miteniteny foana ohatran'io ianao e. Ka ianao tsinona tsy milaza ka aiza moa no ahafantarako izay resaka bac any? Raha afaka ny naka bac. Ah, hay moa. Azafady Rivo a. Neveriko fa zavatra hafa mihitsy dia. Afaka izy. Afaka izy ary mahazo fiombinana. Izany ve? Andry. Ok izay Rivo a. Ok izay fa efa tsy anjarantsika ny hiara-monina aminy intsony. Angamba mba faly ihany izy na dia any amin'ny tontolo hafa any aza. Amin'ny fon'i Dada ry Piso a. Raha mba teto aho tamin'ireny angamba mbola teto tokoa ianao ohatr'izay. Efa izay hoa ny lahatra ka tsy azo idifiana izany ry Revo a! Mafy tokoa saingy atao ahoana moa? Mba ok izay hoa! Efa nampanantena azy aho fa hividy an'izay zavatra tiany rehefa afaka izy. Tsy maintsy ho tanterahako izany araka ny nambarako taminy. Fa inona ilay zavatra tiany? Tsy mbola fantatro fa zarako fotsiny izy niteny indray andro hoe efa nosoratako ao. Nosoratany amin'ny inona? Tsy haiko fa vao tadiavina e. Mino aho fa ao amin'ny efitranony ao izay. Ka raha ity moa ka tôbily ity voasoratra Rivo? Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma amin'i Rina. Olo ravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No namelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Mbola hitohy. Mampiasa levure matihanina.